Beats. Yeah. Vao lasa tamin'ny 3 tinesy nananangasanga tabataba tsy fandrenesana tao an-drangadrangà vao hitsako mipokona ny tamim-bomanga tenitena motsokôpy inona ny zava-nitranga niotran-drapôsa tsy misônina atsoko rapainina tsy mandray fônina de tsy haiko hoe ahoana fa tebiteby tsy haiko nge hatramin'izao ato tsy mety fôna mahana hiaina tena nanantona ny varavarana de ho zaho andeha hidiko ty de ino sy vava io feo mingeringerina any tena samy mihitsy ngamba le hoe biby ty natahotra nangovitra atao very niafina tambany fandriana mipitrapitrirery fa voatery niaritra tanaty tany tsisy azafana tsy sankofokofoka fa mangina ny tanàna mba eo miorakoraka misy mitika mafy any tena saro-tahotra de indrisy fa miafy any misy feo mialaina any misy raha mitaina tsy samy mihetsika fa mampikonga eo ele miaina de indreo fa niezaka no calme foko nefa mitobotoboka tsy mety hijanona de tsy tsaroako koa nge hatramin'ny nakana fa ny tena mikorotana moa ny tany tsy milamina fa masika loatra ny rangaranga negas mamay loatra ny tany andrangaranga lesy raha tsy mahay eo la mandringaringa negas fianakamisan'la ho ringaringa le vita teo le fahanginana eniko nisy feo kiraro nidina fitinana nanomboka na eo feo nameno tanàna jereko ny varavarana efa misy azafana de tao an-tsaiko hoe any zay dada sy mama natahotra nivoaka fa tsy manana kama nefa sao anenenako miana ana ndreo ny varavaram-pasana no hidanadana de mivoaka ny varavarana nirona nanaraka ny fokon'olona nantina amin'ny maizina alina nandeha mora faraparany a tena saro-tahotra ny vatanako moa efa fampanina tampoka teo za tafitohana ka mifantatra painina efa mipitsika ny lohany tanany akaviako hoe tsy akorasirasy no fritika antsinainy de mipotraka amin'ny masony Andriamanitra roso ty dada dada hoy aho tsy nalopa efa tonga de mibatabata rona tsara kosa ka mitiva tsy noko hoy ihany kikika mafy nanapatra ny foko hoe tsy fanina tsy fanina zay navitany sao osy na tsy zaka hohanina zay navitany sao indrisy very raiko ty amin'ny fotoana tsy nampoizina ny vatako ny saiko indrisy miaraka voapoizina betsaka ny olana mialatra sy ny tariny fa natolotra hoe kosa angamba tena tsy rariny namokovoko tomany eo feoko efa farana tsy nanana herin-tsaina hitadiavako ny marina fa masika loatra ny rangaranga negas mamay loatra ny tany andrangaranga lesy raha tsy mahay eo la mandringaringa negas fianakamisan'la ho ringaringa le fa ny fiainana ny toy ny alaikely tsy afaka mihitsy tapa-kevitra fa ndeha hifindra mbo mahitsy na mbola tsy hitako aza tamy misy ny reniko andao andrangaranga zay ny tena farateniko tafakatra ny hariva teny hianatra be nanao biologie teo amin'ny université nandeha teny ny fotoana ny alaheloko nisy fetra fa nanampy anay hitraka tolony namako rehetra nianatra mafy efa sainy tanjony nahazo bourse andeha ho any Etazonia andre ho araiko teny lohako na tenako tsy napozy toy izao ny nitondranao amin'ny fiainako tafita be ny andro be ny nanantena nananako ny fitiavana nananako ny harena sanandro ny lanitra hitako efa mangamanga tapa-kevitra andeha hisaotra andrangaranga de tonga ny fotoana ka napetrako ny peniko niakatra ny jery aho eto hitako ny reniko mihirahira mivazivazy sady manasalama tô manitra ny feo an'ilay tanàna andrangaranga tsy tanako ny vavako fa avy teny antso ny anarana niazakazaka izy de kalembe tsisy farany neveriny f'efa maty teny ho ezaka adinono fa ny fiainana ny tody izy nampionona ny fony fa masika loatra ny rangaranga negas mamay loatra ny tany andrangaranga lesy raha tsy mahay eo la mandringaringa negas fianakamisan'la ho ringaringa.